Azavaiko a, le zavatra indray mandeha niteneniko ry hoe oza hoe Dadarabel am mahaleo i tompokalahy Dadarabel oza hoe tsy mahay gitara. De ny olana amintsika gasy zany a, raha vao olona grand be hoe tena malaza tena nanan-tantara Madagasikara de tsy manana lalana mihitsy ianao manakirana ny kely ary a, fa tena tonga de manota fady, manota fady ianao na manompa ny mpankafy Dada rehetrarehetra ianao raha miresaka hoe tsy mahay mitendry gitara ny inona moa zany i Dada, na hoe hatsaraiko ny zava-teniko hoe hoy zao hoe angamba hoe tsy manana teknika na hoe ny sonorité an'le le zavatra tendrena tout pourri, na hoe ahoana koa fomba ilazako an'izany hoe tsy azo lazaina hoe mpitendry gitara hoe gagilay i Dada. De hiady aman'olona zany aho zany Koto zany le manota fady, manao blasphème, le manakorotana foana lava, nefa za de miteny marina fotsiny, miteny marina fotsiny satria zay le izy. De ny olana faharoa amin'ny gasy zany a, raha tsy mpitendry gitara gaigilahy koa zany za a, de tsy afaka miteny n'inon'inona amin'io zavatra fomba fitendriny i Dada. Ka zay zavatra zay za tsy d'accord am'zay. Tsy hoe rehefa miteny aho hoe fitendrin'i Dada tsy ao mihitsy a, de critiquer lasa ny zavatra teneniko koa satria nefa za olona mpanasa vilia a, tsy mpitendry isan'andro, isam-piry isam-bolana aho vao mitendry ary efa firy taona tsy mitendry. De ny zavatra tendreko ny no mi-critiquer lah, de zay le tsy mety. Fa raha ohatra ka manana fahalalana amin'ny gitara aho de afaka miteny hoe tsy ao zany le teknikan'i Dada, tsy ao mihitsy, tsy ao mihitsy le izy e. Satria za olona nianatra gitara. Nianatra gitara de afaka miteny na tsy mahay miteny gitara fa nianatra gitara, nianatra mozika, de na zao position-ny tanako zao fotsiny ara zao, de raha bandy nianatra gitara, indrindra fa bandy nianatra klasika, de mahita hoe zao fitendrin'i Koto zao fitendrina olona nianatra nitendry gitara zao ny teknika, na afaka mamoatra ohatra ny style ny Eric Manana reny a, fitenana ina moa zany, le mpanao jazz na jazz manouche reny avy ato teny klasika, de misy ianina mihitsy ato, misy karazana ankarana kely mihitsy ato mampiainga le tongotra a, fantatro zany satria zany nianatra gitara. Zay no mahasamihafa antsika, ilisany tsy nianatra nefa lisany hoe raha vao kitihana kely fotsiny lisany mpitendry any ina moa zany amina tarika ny Sabotsy Namehana lesany na any Avaradrovy lesany mpitendry a, de manao zay atao lesany io lesany, de mieritreritra isany fa hoe lesany mahay mozika. Ka ny zavatra lazaiko tamindreo mandeha iny de resaka hoy za hoe resaka raha tiana sonorité amina resaka tendry gitara, raha mpitendry gitara tokony hanaja ny pincé sy ny inona moa zany, butté sy ny pincé. Ohatra zao, ohatra anao manao zao zany zao ny butté, de zany zao ny arpège, ny pincé, de raha ohatra manao zao de tokony eno mafimafy kokoa le lead, le son lead par rapport am'le accord butté sy pincé zay. Ohatra hoe zareo fa masatra be satria tsy mpitendry. Sao rehefa masatra be de critiquer lah masatra be, ka tsy mpitendry isan'andro aho raha ko masatra be, fa raha za zavatra tendreko zany a, na ny position ny tanako a, de position na olona nianatra gitara, manana fahalalana amin'ny gitara. Rehefa manana fahalalana amin'ny gitara de afaka miteny hoe ny fitendrin'i Dada de tout pourri. Zay le izy. Mahasamihafa antsika lisany tsy nianatra, za nianatra. Lisany mitendry foana lisany isan'andro any amin'ny toko tsy haiko hoe any amin'ny cabaret any lisany mpitendry isan'andro. Zavatra tendreny lisany ity hiran'i Laonil, de lisany hilaza hoe ah zao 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 satria malaky kokoa ny tanako aa, fa za afaka miteny satria inona am'zany zao, fa ny pince, ny inona moa zany, butté le hoe, de ny pincé a zay, de. Za na critiquer lesy ny fiteniko fa fantatro ny zavatra mety sy tsy mety, fantatro ny mahay sy ny tsy mahay. De ndao jerentsika ara ino moa zany i Dada Rabel miteny gitara. Zany ve de tsy henonareo hoe mankarary sofina, ratsy zany fivoakan'ny inona moa zany le son zany, ka nareo tsy mahay, nareo tsy mélomane, nareo tsy mahalala mozika, de aminareo zany mandeha foana zany, fa raha ohatra olona mpiheno, mpitendry gitara na mpitendry gitara ohatranay a, de tonga de marary be zany sofina zany e. De andraso averiko ange e. Amiko zany tsy mahay zany. Tsy mahay zany a, fa aoka kosa hazava ny resaka. Fa reo bandy reo ry ry Mahaleo a, resaka famoronan-kira izy a, ny originalité-ny a, ny inona koa moa zany, ny inspiration, tena manana reo bandy reo, tena mahay reo bandy reo a, famoronan-kira, ny inspiration, ny ensemble vocal rehetra rehetra, fa kosa gitara tompoko a, miala tsiny, alefaso ny opa, alefaso ny opa opa, fa za tsy miala am'zay zavatra zay hoa, amiko tsy mahay. De jereo ny position ny tanany eto ah, io zao a, ny ina moa zany, ny ratsan-tanana anakiroa mipetaka amin'ny table harmonique, de raha mipetraka amin'ny table harmonique io a, de le vibration, le son normalement vibration ny son e, grrrr, de raha apetraka ao a, de tonga de maty le son le tokony hi-vibre. De efa mihena ny ino moa zany hatsaran'le feo. Ankoatr'izay a, de ny tanàna Ankibe sy ny Tondro sy ity ihany no mitendry fa reto efa bloqué. Zavatra tsy kah ny olona mitendry andra teny gitara ohatrana izy anaky dimy no inona moa zany mandeha daholo daholo daholo. De jereo ange e. Zao. Eo. Zao hoe de mahay gitara. Fa raha mitendry gitara ohatr'izao lesany tsy mahay koa lesany. Zay le izy e, mila mianatra, mila manaiky ny kiana fa tsy hoe rehefa Andriamanitra zalahy reo amin'ny resaka hira satria reo nitaizan'ny gasy nandritra ny 50 taona de tsy azo kianina, ary zay le tsy fahazahoana manakiana zay a. Ny tena olana amin'ny gasy tsy hampandroso anazy mihitsy. Tsy mahazo manakiana, tsy mahazo miteny ninoninona mihitsy satria io ohatran'io le rangahy le grand artiste reo, oh grand artiste be. Za tsy mahita an'iny grand artiste. Ary za manana fahalalana amin'ny mozika matoa miteny. Ninoninona critiquer lesany vao mandray gitara na mihira de io ave ny fahaizan'lah, eh na io ara ny fahaizako fa za mahafantatra ny zavatra mety sy ny tsy mety. Ay, na io fahaizako, za tsy miteny isan'andro, za tsy mpihira, fa za mahalala ny mpihira, mahalala ny tsy mahay mihira, mahalala ny tsy mahay mitendry gitara, fantatro zany, zay le izy. Ka raha ohatra insiste foana hoe zay vao miteny le olona de opahopahana, vao miteny le olona de enjehana andro aman'alina raha vao mitendry gitara, Tsy tafavoaka amin'izany e, tsy tafavoaka amin'izany fa za miady hatramin'ny farany aho hoe miteny foana ny zavatra hitako hoe zao ny hevitra zavatra hitako a, fanehoan-kevitro a, de miteny foana na opa foana na tsy mirevy anah na tsy rarahako fa zay le izy fa zao amiko tsy mahay gitara zao, sur daholo.